Ao zay ataon-dre boka izy ko be efa somary vorivory agnatin'ny tragnonà toy, za doko matoky efa tsy de misy olo andrasigna loatra e, mahazany ampanomboha fovoriagna toy agny. Ea, tegna marigny raha volagninà zany baban'i Zilinao efa tsisy olo tokony andrasigny fa aleo tonga de efa atomboko raha toy. Izy io baka ho anà fa iarahantsika mahalala fa efa roa taogno nahafatesan'ny ray aman-drenintsika regny noho ny amin'ny lozam-pifamoivoizagna nahazo zare. Ka ny tiako koragny agnatin'izany tokony efa lera tsika toa mizara lova moa avy eo aminjegny mba afahagna samby mitagnanihinazy e. Aa fa ela mitsy teregnesako koragna zany fa zy moa antegna karaha sarotro be hagnano tia raha. Sa manakôry lazina na koa mba volagna e tsy raha gigny be ke fa mikoragna zany. Za amin'izany ndray koa niadany talelaka, pare lava, izy koa fa rasaigna edy izy zany, rasay. Bon, aboakantsika ary le boky be masigny toy agny. Humm, dia araka ny raha voasoratra agnatin'ny boky masigny toy ato dia magnano Jaona nony. Ialagna tsiny aminare malôha fa za fa tsy nahefa hamaky soratra lavabe igny e, fa tonga dia efa amin'ny ambangovangony ny fagnambarako anare. Eh naboka fa aza mandany fotoagna hamaky izy lavabe ko moa tonga dia votoaty ny fagnambarana e, ndray ihany zao, ndray ihany zao dia vita. Hafa zany edy baka baban'i Zily nanaovako izy tony ihany. Voalohany indrindra moa zany araka ny voasoratra akato hitako ndreo le tragno bodohako toy efa ninakahy mazava ho azy. De ny baban'i Zilinao aminjegny zany magnano zao araka ny voasoratra ato ya bon anare mifamadika e baban'i Zilina ndraiky faravavy Lazina zany, zany hoe zany tragnonare i baban'i Zilinao tsy nihinare fa nihiny Lazina faravavy fa nihiny Lazina kalbano hely i zany merigny aminare baban'i Zilina. Akory e tany karaha hafahafa famakiana zany. Ny nabika ndriky nahagaga zaho nanjary agnaran-kapila zany tsy nifindra. Fa ny hinay tô ndriky nanjary tefa tsofigny nahavoa faladiazana nandeha amy tany tsy tokony homboany. Nandeha amy tany tsy tokony homboany manankory koa baban'i Zilina ô, fa hitako anare baka ho ana tsy matoky raha volagniko zany, io e vaky anare mbô nianatra mahay mamaky teny tsara bekiny izy io izy. Ary tegna ialako tsiny aminare fa za tsy afaka handidy raha fa voasoratra ato io, ary efa hainare saika ny papa igny zay hum ah ize koa ivoagna manjary miteraka raha hafa amintsika edy igny. I azo tondrendriko ny tegna hita marigny fa voasôratra ka oe tsy vandy raha koragnina zany fa tsy ka tondriky lazina tsy mba afaka mifampiraharaha hely edy moa karaha raharaha loatra baka izany eh. Apa, tegna ialagna tsiny aminà zoky moa za tsy hagneky zany eh. Ke tegna tsy afaka fampiraharahagna izay zany lazina oe oa ary ziboka rô fa tokony anady midoko amy kalbano fa koa zahay manambady toa hagny anteha rô ah tsy omby hentigna anay oe. Kay zah zany moa tsy mba magneva mipetraka am vatan tragno. Akako mbola misy tokotany malalaka e, afaka magnano tragno hafa na avaratra ka. Mora aminah mivolagna hoe hagnorigny tragno hafa zany tsy dinihinah ndreky fitadiavam-bola aminjay satro. Ary izy koa magnanjany basy zahay ho ato fogna malôha lerany zahay managna vôla hagnorimagna avake zahay mifindra aminah ao arô. Ehe zoky e, tegna tsy idirako zany e, tegna azafady aminah. Zazikely tokony efa maro entagna voavôriky. Fa noho ny tragno io tsy de geda loatra, lasa tsisy raha azon-tegna. Zaho donc efa tsy miditry loatra am koragnanare momba an'igny e! Fa nare samy kaka fa ke mifagnaraha. Fa igny zany ny azoko ambara manoloagna ny koragnantsika tô niany momba ny fizaragna lova. Refa hainare moa zany ray aman-drenintsika tsy de managna raha loatra ankoatra ny tragno agnatin'ny lakoro tô ato ke magnan'igny ny atany ry zandriko isany e! Ary zina ko mandinika edy baban'i zilina mety le tsy firaharahiana ray aman-drenintsika tam fotoagnan'zare fa velona igny izy nahatonga raha jiaby izy keoy. Oh, tsy firaharahiagna papanino ke, mety efa tsikombakombanare fa izy tao. Ke zay zany mô afa zany tapa-kevitra anare tsy mba misy fampiraharahagna hely aby igny. Ary anah ko zoky lahana amin'iza lah olo mesa ampanjakagna ary tatotato za naharegny hoe anah zany efa nahorigny tragno am quartier hafa. Mahazany zalah mboa tsinjovo hely za fô. Maty loatra zalah zandrinao e, ndeha hifindra am kalibanao hely magnandroho agny, izy vao avy mitovy ody boka magneva am bidoko akà. Amaliako raha koragnina tegny ndraiky malôha zandry lahy manoloagna ne nanangataka tragno anahy atoy. Tsy hoe zaho mahidy ary tiako anao fa izy moa zany tragno tô fa misy olo mitagna ambadibadika agny ke ialagna tsiny aminany amin'igny eh. Eh eh tsy magnino zany eh izy kôfa magnan'igny edy Nathan. Zaho mandiniky izany reboka daoko afa hiveloma feky fihavanagna tô mantomboko niany tô. Ndao any! Oa zalahy ka firy zalahy kisoa araiky toy e! Isaka magnamia hanigny zare zalahy tsary tsy miady namagna fô! Tety kely boka havidiky izy tô ry namany ry zalahy fa tsy mahazo tragnom-pagnahy miraha tsabony. Mbô manintsinintsy eky Fredola am vodimanga aketo eh! Kô tsy raha manga fa mamo aho edy ho ana, misaora milamigny Andriagnamatsagna eto eh! Zany edy kony e, sady zany mitsy baka nagnanaovako valan-kisoa anahy eto, mbô manintsinintsy zare minjany, mbô mandrimandry ambany eky. Ary zre mô Fredola tsy efa misy tokony lera vide amizay eky satria aboka tsika tô ato kara fa tsy de misy vôla. Zaho amizio kony madame tegna fa managna eritreritra handafo e, fa le zala mpalakazy tsary mo mandalondalo atô e, nefa za mahita kisoa re ndry tegna fa tsara vidiny e satria abaka fa maro maventiventy. Kay zy mô tsy maintsy voatery igny fô ôlo andafôsagna azy, karaha maro zalah ôlo hitako mividy kisoa ao am tanagna atô e. Ah igny ndreky baka madame mbô masekisaiky prix, kô re sasany re magnajenjigny fogna am vidiny raha io. Humm tsy haiko ndraiky ny aminjany e. Fa raha ambarako anah fogna madama, anah zalah mbô mahaiza miara-monigny amin'olo akato e, tsô fogna baka magnanohitra anah tagny miadiady amin'ologno tsy tiako e. Ziko ny Fredo lahady zany tsy avihavy fahatany fogna e, fa matoa izy havy misy hantony. Ary fagnahinah tô efa hay na izy koa misy olo mitady efa mahazo edy. Le toetrana magnanjany boka izy tsy mamango aminahy io ah. Mahafaty anah moa na ikako tsy mamaly mirahy. Ambilao agny rô Fredo lakoragna zany e, karaha fa nampagnignigny zah ndreky. Ah za baka tsy mintsy mivolagna fogna miraha tanà io. Taty kely baka tsika tô tsisy fiarahamonigna handregniko miraha tanà io fogna. Aiza zalah anatagny mbany famonoagna pison'olo raha natana, izy amin'io tsy maintsy mikapakara kely raha ndesin'ny pisogno efa tsy lefitrinao edy. Haratsy ny toetrinà io madama. Anà magnovoà fa zy tsy manjary e! Za Fredo la ialanao zaho atsika tô niany ndreky himalo e za tsara ho trena na jobon'olo vava mangingy fô. Eh mandifitry tsy raha mahageda kibo ary fiarahamonigny raha tsara zany fogna raha tsy malimaliako za tô ndrabindrabizin'olo i. Hitanà za ki ndraiky nkilifahin'olo za mifitarimiako kisoa anah tô e fa tse hoako tse hoako velon-tegnanah fogna raha mahavesoko za za tsara fagny aminjare tsisy tambagny. Ao, ataovy zany fô boka izy. Ary nagnankory mô vôla bazary e, za hiboka fa handeha. Oa, le zavavy to moa nanankory? Azovy ny mitagna vôla tsena, ino ko raha mbala andeha angatahana azy any aminaha? Zagny edy baka raha fa nivolaniko taminà te, vôla hoa fa nahay hely hoy za. Ary vôla tavela aka afa misy lalana hafa fa tsy andeha hita bazary zany. Ehe zalahy e! Ana i tsy mahay mitantam-bôla hoy za sikizany. Ah aleo malôha vola tavela akagny anaovana bazary zay ne, zay hitanà i tegna tsisy tsisy, hitanà i i i tsisy. Nagnino? Ke tavandrenà zany bangagna koa vola kamo? Ia! Bangagna! Ino moa problème amizany? Lerany mahazo vola ko magnampody vola azy anie kamo. Ary avake madame lerany itsika mahazo vola igny, anjarako ko mitantagna asa tiana i fa tsy mahay. Aza atao edy Fredo la raha ampimalô tsika e! Hatrizay za mahay mitantagna azy fogna ke, niany za niova tsy nahay nitantam-bola i. Ia, izy mba kizikiziny. Koa henao edy nandrindra vola zany, volantsika tsy lany popoka be tô. Ma! Ialako ho anà lalahy tô mô za tsy mahay mikoragna aminà io eh! Raha himaly fô! Mala rapapanay reraka eky lazaha zany e, za hiboka avy nangala rano tarô ary voavoakana he laligny fô, kô maso tsy ho efako rô hangala rano ato ho ato e, anjaranà koa. I tsy nahay laligny fa rano nihegny e, za baka vovo tsary nangadigny ke hahay laligny aminà. Zany edy le raha mahakamo za mikoragna aminà tô zay oe, tsary ndraiky tsy mandroandroagna fôgna. Fa resaka edy resaka papan'i Zilina moa jusque firiagna loatra moa tsika tô hitrefla am tragno hely tô i. Ary efa manomboko mitseky za aminazy tô i, anatôhoko baka mbô tsisy trôngotrôngom-pagnahinà ny hely. Aiza zalahy hafa nipetraka tam tragno tsara be tarô igny, nagneky nafindra am tragno revaka hely magnano tô. Alors que nagnano za tsisy trôngotrôngom-pagnahy ady madamo mbô magnotrinia hely hoe ino raha nisy ta fô tsy faly ny hoe hinenagna za fogna anao. Za tô tamo sambarina tsy ambony edy mafy tam raha zany fa izy fa zany voasôratra de tsisy azo ata alen-tegna ny alina nôranôra feky mbô tsy hoboahany olagna. Ary ana nivôlagna hoe jusque firiagna fogna antsika mitrefla am tragno tô. Valin'izany madamo tsotra fogna e, mandra-pahahtagna vahaolagna fogna kôfa mahita tsika fa mitipaka dlôsogno. Humm mandra-pahitagna vahaolagna ho anao, anay fa ndraiky anah tsy ary mba mandeha mizakaraka vahaolagna fa mantopagna agnatin'ny tragno akato fogna. Ary efa tsy ndraiky koragniko aminah raha zany mpampanjilina, izy koa tsy sasa lamba hely anah tô tsika tô majanjagna tsy mihinan-kanigny agnatin'ny tragno tô ato zah. Asa vintagna ino loatra raha nahazo anah tô. Mbô zahavo koa ny fiaignananao tsy mitovitovy hely amin'igny zokinà igny kone. Mbô zahavo edy fiaignana zokinà igny tsara koa nihinà togno kone fa karaha jôfy voarano zany e, mizetry aligny mizetry matsagna. Alors que i volan-draha madame mbô ataovy sagnatrian'ny vava hely e! Nagnino anah kôfa nahita izy tsara zany agny tsy nifindragna e fa hitako anah boka fa matimaty aminazy koa. Moa anà volagniny am raha tsy manjary ahitanà ke zany ndraiky vavanà. Tsy haiko e baka raha tsy manjary atako ake. Tsy hainà moa fiainagna zany miankigny amin'ny anjara sy lahatra. Ia, marina ko ny fiainagna tô miankigny amin'ny anjara sy lahatra e. Fa anà koa tsy mandeha mizakaraka anjaranà tsy avy aminà zalahy e. Mama mo za tsy resy lahatra anao amizany. Raha kofo tsy anjaranà anà na mikofoko be manakôry na hanakadangitra aby tsy azonà. Akôry ndriko môtô. Zay kle maty magnano voa miditra agnatin'ny tragno andro amin'ny fa six heures et demi zalahy e. Za eto kony paparavagna six heures e, ary hitanà école-nay i lavitra e. Sady papanà i kozilina fa magnanifagna e, tadiaviny dakôry ravagna six heures avy agny, six heures zéro zéro na mila fa tonga an-tragno akato. Ma za kony. Za kony mino ake, ary za madame kô vôlagna izy anà mbô za misefatsefoka ake fa tatekindriky anao io azon-draha aminà ha. Tsy fahako fô raha tana boka tsy manjary e! Zaza reraka avy mianatra avy akagny zala tsy mbô tambitamby atao azy fa tsy hay tsy haka ndriky igny! Asa mbô nagnano nirana tandray aman-dreny nahoana ahy te humm tsy ediky ndraiky boka ho ana ana izay raha TD niala fianaragna. Oala akaiky mô papa i TD niala ana i dôko tsisy CP oe. Za zegny kilifahinà zaza lefaka toy anà miala ake malaky ary anà sakafo ny fiaigna fô afa za nampianarigna anà tsô de mbala mandôva za tô koa. Aba, na za papa fa am lycée ke. Ah oui boka tena ao amzy za voabaraka ankilany zaza io. Mana tokony mbô tsy mandinika e ary raha tsy eritreretina ndriky anana na he fô mbala nazahoany TD zaza e ary tragno araiky am TD niala zany koa. Izy koa eky rangôvo tam velohany ko nena i TD niala za tsy azonao e fa za tam zigny voafitika anao na nanagna navita fianaragna avy tandafy lastikiny lavo baka za. Fa za ndraiky tsy magnano koragna mandôpitra fa mbô hitanà ma ôlo nampamindran-dalàna tragno akamo tarimy kisoa regny are izay ba karaha fady kisoa. Ha, eo indrindra baka tsy kaze madamo, mahazo kilango zala tsy mandinika e, aiza zala ôlo nitarimy lambo namegny lalagna andeha am manga rô hiato ato baka doko tsy anjaroantsika feky manga i. Zoky lambo aloha tegna mahaseky raha e. Raha fa hainy tsara be ny zara kisoa i fadian-drazagna e hono. Mbola olo mitarimy kisoa koa nampamorogna tragnon-tegna. Ia, rariny baka zany, sady arivako ny hidirany andreo mizimo tsy zay, satria baka raha fahita fadiana reke mbola nikegny nitarimin'olo agnaty lakoro akato fogna. Fa zay ato ato tsy maintsy andeha am zoky lahy agny fô raha magnania tegna tsy rariny. Ka raha fa hainy zalahy hasarotan-drahan'i papa zay oe. Ary raha tegna narovany kô kisoa i ouh halany. De magnanigny tany koragna le babakay, ze raha hitanareo agnatin'ny lakoro toy ato zah tegna tsy sarotiny e, ary izy koa fampitomboanare valany kisoanare zany tsy problème, alifaso ô! Ah tegna misaotra betsaka anah ny amin'igny e! Ratsiratsin-draha baka antegna hagnano raha tsy mivôlagna amin'ny tompon-tragno karaha hafahafa be. Hum marigny ko ndraiky ny amin'igny e, ary isaoragna koa le fagnambaranareo azy, zay fa za handalo e, sady zahay mbola ndeha mangivangy zandriky kary. Misaotra nandalo tompon-tragno ô, amin'ny magnaraka koa. Anatony madame raha maregny sa manankory loatra? Ino moa agnanaovana zah maregny? Ambarana tsy regniko mora nivolagnina teo nda agnaboa raha agnaty frizidera avy agny tompon-tragno giahina e! Fa zah fogna tsy nahefa. Ah, zany baka raha mahalefaka anah. Ana i managna toetra hafahafa za. Hito fogna agnatin'ny talandoha be tsy tokony anihin'ologno hoa zalahy. Na za ko zoky mbô tegna tsy magneky am raha magnan'io eh. Anà tô mora te hampidriky andrô tsika. Zany ko no za eh, hampiditra andrô tsika raha tanà io zoky lahy o za. Karaha raha tsy regninà za la koragnan'ny babantsika mahakasiky fady lambo i. Koragnanareo amin'izany moa tsy manjary tapahagna faty agny eh. Ary eveke izy tsy raha lamy fa kisoa. Ary mahakasiky fady koragnina zany, raha fa vita talon zany fa efa tsy manankery amin'ny fotoagna azy teo io. Zany edy raha ambarako anareo eh. Ino ko moa raha tokony hampisaokana amin'izy ke zany zokilahy e? Atsika aketo ny tsy omaly fa ndao mikoragna ana aza la ambara raha tsy tokony hampiditra problème vavanandro ko otra ino? Ary na nivolagna hoe fa de efa tsy mandaitra amin'izy ke tokony hohanina abaka izy koa fa tsy mandaitra zany rô fa matoa izy tsy hohanina afatahorana ho azy edy rogno e! Zokiko ny zalahy karaha ologno tsy haiko regny e, raha fahita haramo raha io e, mbola io fogna. Asa na io adaka fa mandigny problème be mandreky zay vô mino. Ziko ndriky ko izy raiky fa ntrehany problème tsy de magnino fa tahoragna aminazy antegna tsy nampiditry kisoa io akato fogna dirany ologna ake. Ary izy fetsy oa na ho nampidiriny tsara be ny akato olo ampitarimo lambo reo izy niboaka am quartier hafa agny. Za mbola tegna miala tsigny aminazy zoky lah fa tsy maintsy volagniko i ologno reo eh! Ary re ko tsy miala akato edy za tsy maintsy hifindra am tragnonao agny fa nampody eto. Ozy izy ô baban'i Zilina mô ary mahaiza nake reky mivolamboalagna olo mpagnofa tragno anah re he! Miaro edy atsika. Ana i raha malahelo tamin'ny anah tsy napetrako tady zany aminjegny mana tsisy raha tsy koragninao e. Za ndraiky tsy hoe miaro zoky baban'i Zilinao am raha zegny fa raha koragniny zany ndraiky marigny e! Anah izy koa mbô mahita zareo ake mivaha. Fa an-tanàgna jiaby, tsisy raha manjary raha ake. Ziko ziko lah raha tsy hitanà fogna mô heky be razagna mbô fa malahelo am raha misy izy ke io e. Zay ndray le kirazandrazagna anareo, fa ina re tsara bekiny hoe razagna zany anie tsisy raha vita e, mbola ino koa raha tokony atahoranareo amin'ize zany. Dikan'izany bôka anà ziko lah tegna tsy mino mitsy am fisian'ny razagna zany e, tadidio tsara fa tsy mahafaly zare raha tanà io e, ary he be raha tanà ziko lah tegna fa mahamagnagna razagna. Tsy haiko eky zay fandraisanareo azy baban'i Zilina oe fa raha koragninare zany fogna tsy ahoako fa ny raha fantatro zany ambilà fogna mpagnofa tragno anah hitarimy ze raha tianzare hitarimy igny fa anare koa hitarimy koa afaka mitarimy tsy problème anie zany e! Zay fa tapitry fotoagna tokony hijanonako agnatin'ny tragnonare toy ato e! Haa izy koa eky nagnantô zah tsy nivily lastekiny. Ka ino zany hevitry zoky am raha magnantô? Hum fa indriky mbola tsy maintsy andraisantsika fepetra fogna moa tsy rariny na akôho na zikero fa tsy saika aboaka amin'ny lambo be arô ary zire homagna zany k'akôho. Ehe, zany e tokony ahitantsika moa, atsika tôko mipetraka fogna magnantô ahita loza e. Ary tokony lazina hanokatra ndraiky tsy hanokatra afangaro amin'ny varavaragna io e! Antegna zalahy fa vanona fagnaonkôgna amin'ny varavaragna hoa tsy mety misy olo manokatra. Tsy izany manko ziro fa za mbola nizaha olo magnodidigny tsagny sao de misy olo mahita fô. Ary ino fogna moa tsy mety agnaboahana zany valilahiko reo akao? Avonivony magnantô fogna. Moi le dime, andraso malôha fa zany mbola tsy mehagna. Sady antsika kony le dime mbola vo tsy ela niaraka e. Tsy haiko za avy akeo sa fitahinao ake. Oa, anà tô moa mbola tsy matoky fitiavako anà fô zalah. Apa, zah moa tsy mety ndeha toky lala hava izo e. Sady ôlo iarahako zany tsy tiako ampafantarigny havako. Ambilà feky magnantô. Hum, anà tô ndraiky mbô hafahafa e, nagnino manamana raha magnanjany? Mbô diniho hely edy le dima, amin'ny fotoagna nandeha boakako zare, izy koa magnontany zare, mbô ino moa asan'ny valilahy zany e? Ino amizay gny valina zare? Ehe, volagniny aminjare feky ny marigny mbola tsy miasa e, mbola agnatin'ny fitadiavagna azy de vita. Môramôra aminà baka mivôlagna zany. Anà izy koa ty présente eky amy havako, mitadiava asa malôha. Anà io koa le dima tamitamanana nenà io feky efa tsisy ty hitsakaraka asa e. Ehe, ampikilena loatra kely e. Na za zay hitady asa kony malaigny e, satria zatra tolorogna fa ke. Arango tam velohany nenà fa nivolagny ke, za tô mbola tsisy asa e, anà mbola niditry fô. Tsy digniko baka nahita bagôsy-tenà ô, voatery za nagnefa anà fô. Na de zany ndraiky le dima zarôrôtinà zaho tô i, fa anà mbô mahaiza raha tokony hatà. Eh, fa regny baka izy ke zany e, eh mahita azy igny. Ary ndraiky hitanà moa Fredo la facture-ntsika ambony latabatra io a. He he, mbola tsy ary hitako zany e! Nanankory moa izy io aka? Hum, izy baka ambony latabatra io, zahavo baka. Andraso edy zahavako azy. Hum. Ah! Niakatra fogna izy zany madamo. Eh, izy koa ndraiky somary nakatrakatra eh. Ary efa io edy madame raha fivolagniko aminà ndraiky fagnanaovana babyliss an-tragno akato e. Izy hoe facture lasa midangagna. Ary kôfa tsy namen-jagnahary volo malemy, mipitraha ny volonare makoà efa i mahatsara re. Navy koa na Fredo la na ve na o anakony ze raha tako hitana raha volagniny fogna e. Arena aminenagna bablisenah zany. Tsy mbô fahitana monake mampiasa congelateur ary ventilateur ke bablisenah zany tegna ny mandany akato. Hey, tegna mandany ino izy io e? Ary sindrasindry karaha hely magnani. Wa! Tegna mihinagna kora fontry fatin-tany. Tegna aja nononà fagnanovana azy io madame fa tsy lasa e! Mbô zahavinà fogna facture iky. Tsy possible baka agnajanonako azy Fredo la izy koa fa tsy tianà za hampiasa babyliss agnatin'ny tragno tô ato ame vôla fogna eky za handianako am coiffure. Magnino tsara? Fantako anà io baka miala makarakara hitry miloadoaka. Za Franzelina za agnanaovana sary lefaka am volo makoahilinà io, i kolako kolako ataovy edy e! Eh mbô tsy ijoroako eh, fô mbô detsika agnatin'ny tragno tô ato alifasinao edy zany eh, tsy mbô zaranao aby zah Fredo la mbô mihetsiketsika ve mbô mahay mitombo fô fitiavana zah tsy zany ndraiky enao mô hanapaka volonah edy ny tianah zah kôkô la baka haiko be tsy mety ho tianao eh. Iza nahitana tam voalohany kony madame ona mbala tsary nandrondrotro volo nagnanio e fa tiako edy. Fantako ona i madame misy olo mampirisika anah magnano zy avenah amenjare lalahy agny. Oa Zagnahary e! Ke nanjary nagnano zany? Humm alifaso fogna raha tsaboinah alifaso ito baka za mizaha anah. Tagnana dia lanazy na hoe hohany tsy afaka fa tsika ato hoe. Izy io boka rô mama marary e. Are zala mangala vatsiko saiky tsy hitanare moramora be tripikinareo akagny fandretry. Raha ilaina aby kazy. Are zala olo mandeha tsisy mbô te hagnano kiraro. Zay avy baka babanay igny. Hepaka tsara na niany igny mbary namay magnano raha moramora zegny. Oa, ino moa izy toy ahy? Io e zanak'anà. Nandeha nangala rano tamin'ny vôvo tarô tsy nagnano kiraro voafatsiko zany izy zay hitanay. Alagna izy amin'ny mavozo. Hum, aiza javako izany akao, tô tô toboka hongotronà. Hum, izy diso papa e, mama tera mitsokitsokiriko fa tsy hitany eo tany misy fatsika amin'ny. Hum, ary sao raha laly io fogna sy toy ama izy tsy tia tatazagna. Izy i papa tsy laligny, za takony karaha nantia hely izy nitripiky igny narary edy e. Izy i papa tak teo tsikotsokiriky mama io fa fa tsy ahitavan-draha. Tsy diko baka ze tsy hitanareo e, aiza pengitra hely magnantony be anareo aza, aiza dilamigny atsatsafigna mbola Oay azafady papa ajanony agny fô zany. Ajanogny manakôry ko tsy afaka kamo sambarina tsy magnadary, miarimiareta hely fogna mbola mamahana am hongotro koboany hagnena miaritry azy igny. Ahahaha mbola fa papa izany ndre kony nahay narary fogna e, tsy mbô hitana azy ndre fa miboaka ali. Eh, io boka tsy maintsy omby kalifa raha mama ndry karaha midagna akaiky anah boka mbô mamiazy io fa tô niany tsy afaka e. Moi ra papanay zaza geda be magnano io tsy voatôloko e, anah mô zilina raha lefaka, miareta hely fôgna oaha. Marary kony izy papa e. Izy tô tsy ataoko mafy andraso mbola tsatsatsafogna hely nofotro reto sao de izy tsy hita fô. Moramora papa. Zay hafaka nofotro igny. Ary izy tô ndre karaha tsisy raha be o. Tsisy raha mamentikintigny hely be ndreo e. Zy mety efa afaka tamin'izy nitsikotsiko vaky tegny mô raha tsy azo honogno fôgna. Za papa ndeha angala hondra hely antany agny moa izany ndre kony ko masy tsy ho digniky na e narary fogna. Ary magnanaova mitingo magnanifigna baka navy e mahazo antsaky ko mandeha ara-patsara be ny zay mbô miarigny hegny. Ma, ana tokony tsara tafagnontaniagna kabary e, takatra zaza be igny. Nanankory moa asa nandeha nizahavagna igny tagny rababany e? Natao edy boka fizahavagna asa igny tafa le raha tegna tsy miady aminahy e, satria baka le karama zany tsy de ambony ary asa tegna mafy ndriky amin'ny. Aiza koa moa nandeha hita asa tsy mafy amin'ny fotoagna zike io ô, izy koa fa hidiram-bola agnatin'ny tragno fa zava-dehibe zany. Fahitako na i raha fakamo fogna na i raha toandroandro matsagna agnatin'ny tragno toy ato fogna. Aiza koa moa toandroandro matsagna keo, hitadiavagna asa ko andrô hamiloman-tegna fa tsy hamono e. Ary hitako asa hita tegna sarotro, moi tsy dirako bake. Ataovy aminah fô baka polasy, ôhatra anakeke ampanasan'olo lamba mandeha 30 govety amin'ny vola 500 edy ke dirana. Zay raha jebetanah zay baka comptainao amin'ologno hatreto hisy raha hefanao e. Ha zalahy e! Asa jusque friagna loatra zah fa tegna gandriny am velon tegna tô ihagny mana iko ndriky tsy jalôko fa moa fa marindriny azy e. Oa zalahy vala to tamo paropoka koa eh zalahy eh iss iss oay oa madame oay oa madame. Nankôry e! Anao ody malaky etoana amin'ny tegna pitikisoara eto namaky valako ny zareo akato e! Ela he! Araiky tô baka tegna magnano maditry izy io amin'ny raha isintonintony sofiny. Raha takôry moa izy toy e! Ampidirigna agnatin'ny valaky ake tahiny koa. Hanapaka moa mandigny amin'ny vodiny eka. Ouff! Raha magnanto mampagningnigny zaho e! Akory ke na tafiditra igny. Mankalefako ologno man. Ary zay raha tak tokony korotiko lahy fogna vavy misary lefaka ake magnano boabaka avelany igny. Zreboka mbô mpisaraha amizegny eky tsy raha tavala raiky eka fô. Any any na ino raha miboaka eto niany fa tsy maintsy miery koragna fa zay an'le zalahy akay eh zalahy mba nampitarimiany fogna izy nampivoa tongotro zany koa ke karaha fatsiky ary antegna ho anatsiko variagna tamin'izy nivolagna hongotro anazy voafatsiky igny nataly arabo tena hainy vonto fogna eh jusque le raha fa tsy nafagna nandeha nianatra tampoka avy teo izy nisikidianagna eh story tsy de tendambo eo izy mpimasy tagny igny. Mahazaza re ny antso mitsy diriko andragnonjareo avao ah rô to tokony baka zare valagny kisoanjare rô ho any. Nanankory amin'izay moa han'izy ireto nalokinà madamo? Tsy efa masaka? Ia zay, mety efa masaka. Andraso za ndeha angala izy ambadiky tragno akagny. Eh madamo azafady kony. An, raha misy ino ô? Izy koa mety edy antsôvy ramose na hoy za hiboka misy raha tiako koragniny hely aminare fa za ndreky tsy nahavita andeha mivalan-kisoa anare rô. Eh ana niany izy koa tsy nefa andeha aminazy rô za tsy nahavita andeha hagnantso azy eh. Hum hum mbô misy toetry ndriky anah vaiavy toy eh, matoa za tsy mandeha rô kony misy dikany eh. Ino fogna moa madama raha tsangananarô i kao oa anah mbo malakilaky. Izy koa mety edy le babanah mbô mavia hely etoy. Zany eh, ia andraso za avy. Hum, mandroso an-tragno malôha bakana. Eh za boka fa tsy nahavita hiditra an-tragno ako fa avy tegna eto koragna to fa za hi mbala mekimeky ndeha hamonjy zanako an-tragnonay ao aka. Ary Elifasy mba sy koragna anazy anie ka tandrignesagna azy. Voalohany indrindra mbaloha ialagna tsigny eh za raha ohatra somary hagnapetraka fagnotaniagna hely aminare. Zy malôha ka re tarimo lambo tetsy efa namboaran'ny tompon-tragnonareo hoe fady tarimiagna kisoa ao akato. He he, zay no tsary nambaran'i zahay hoe ary aleo ka zay toy hitarimy kisoa i, afa nivolagniny taminazy tsisy problème hoy izy. Ary raha endriky ramose tsara ampahafantarigna re fa fady anay hoe tegna fady anay tsy koragna izy eke zany. Hafa ny olo nagnome lalagna regny tarimo izy eke fady koa. Fianakaviagna jiaby f'eke tsisy mety. Ke ino amindray moa raha tegna tiana tongavagna am koragnana azy ke zegny. Tiako koragnina amizany madamo tsotra fa gne alake rôvan-dambonareo e, avy amin'ny fogna mankarary zanako akeo akana tsy dia tendambonare. Môramôra aminà mivôlagna à la ok rôvan-kisoanay o, aiza kay olona tsy dia tendambo tonga defa narary zany e, zany mety hazon'ny tsongodia fô. Ii tsy tsongodia na zany madamo fa avy amy raha tariminare fogna. Ary na amin'ny anagna tsy possible olo ma tsy dia zy marary zany. Mbô hena tsara be ndriky dose-n'ny fifadiana anazy. Zany koa rô tsy fadifadin'ny fironagna fogna mahafady ny razagna e. Tsara ho hena. Oa le babe, ke fadin-drazagna zany aminjizy mora mbala mandaitry fogna, zany kony efa mitovy amy darago re efa losom-balagna. Nihinao fa tsy nihinay. Zay zay ko hisarotiny ko an'le babe. Ary e tsy maintsy mamono omby manasa zay ezaka avy ambarako re ko tsy hiala aketo de. Moi, heya, Tsy ndraiky nagnonofy edy lalahy tô mô. Ia, ankilinkily faha magnanjany fogna baka za, sambarinareo mbala faly aminare boka zahi. Ary enah le babantilahy maty kara zany eh vingipoagna ko tsy le tegna tompotragno mangala zahay akato sagnatria baky zahay hiala am tragno tô. Fa ny raha eky aminah fogna le baba nda taha zanaka na marary fa na aza mandany fotoagna mikoragna aminay eto. Aa zany zany tany vavanare, tegna tsy hiala reo eh hoa. Ia! Tsy hiala zahay, tsy hiala. Ary ny volagna zegny ty tsy hongotro fô vava. Ana ho niandry kle baba tegna ho azon-draha anahy tegna marigny za fa magnignigniny zanako marary zany niany ke mbola ankilinkily fahinako ha. Ana hiboka tegna antilahy lefaka. Ana magnignigniny aby zanakana marary ôlo tô ndraiky ramporampoagna ana moana i tsisy fagnahy eh. Mbola tana lefaka fogna zaho ia eh izy koa tegna fady lambo marigny edy ana tany tô ihany ano raha ritriky soa njare jiaby miaraka aminjare tompony. Raha fa mi-delire moa na igny le baba, môramôra sa mihevitra tension eh! Ino fa moa le dima tsy mety ndasa nafana vôdy io ka aminaha tô i. Zaho tô atoko nefa karaha ho lefaka amy hidihidiny makapoagna tô eh. Ravom-pone izy tô atoko ny madamo tsy mety mandevy eh, ary za tô ato fa miezaka mikepakepa izy tô i. Ary enah basy malaky tô malôha eh, raha tô atoko amasin'agnadary fô. Anatao koa zala mbô sarotiny amy makapoagna tô eh, za te mbô nahazo jumeau tsy geda be ohatrinona eh, mbô zahazy ndre afa ohatry bil raiky agidazan-draha eh. Antegna kony aminazy tô fa karaha lombolombo olo nahazo raha fady regny eh. Oaa! Na zokiko ny havy tena ndeha nizahazaha, humm mbola avy tambaravaragna fa nipody edy eh. Tsy agnadiagna baka lazina anandreko zala fitegna karaha olo tsy haiky regny eky eh, ouii! Kôsôra baka ehe eh, afa tsisy raha manjary, aleky sagnatriafo karaha olo boka regny edy eh. Zao ndraiky izy tsy mankapoagna fa raha hafa eh. Raha hafa n'ino koa? Afa hita izy eto makapoagna mbola ino koa? Fa za fô tegna mety sarotiny aminazy tô. Humm! Ary izy grave eh! Ambelako malôha anah fa za nizara vao polisy mitotreka igny eh sao de efa nandevy fogna. Oa Zagnahary! Raha tokony ho ana ahorigny marary tsy ahorigny mangidihidy tsy ndraiky ho andry amy ravin-katakataka fa ragnantegna tô sagnatria ny vava na ambony fandriagna eto ndreko nefa commence tsy ho zakako eh. Mbô mantereke nazy ilna hoe ampisehagna hôdy tô fa handro fa maheriva fô. Oa mama fa iseko fanafody io koa afa hepaka rô zaho amin'izy io e ary tany malandy amin'ny fa finihegna fa mampagnignigny zaho. Anao e jina aza be ry magnasarôtin-draha be magnan'io e oa olo fa boka mbola sarotry tahagna fô zalahy e ary hody tamoaso edy mampahivagna olo boka zany mô tsy hody avy talôpitaly. Sa io ka fa ty foaty. Keza baka mama fa tsisy tianagna fanafody reo e karaha hitako tsy mampiova azy mô mahay mampiaha azy fogna. Le problème anah bka zilina o anah agnaran'ny raha mihinagna fô amin'izy tô fa tsy no anah hoe ampahivagna anah raha tô. Tsena tsara be bka raha jiaby miankigny am finoagna aby igny. Fa na izy koa hagnania fogna zanako lavalava aminah o aretigny io e. Izy koa fianaragna ady baka aminah ehe veloma e satria baka hongotro hely handianagna agny dinia tany. Fa tsy kinandohanay izy e i bebe tsy hainà jusque andohalitra igny. Mafy tokony mama raha mahazo za zany e. Anà zanako mangina, tsy mbô fahitana zay ndriky papanazy ke efa magnano kognosy ny andohany amy hevitry hitahagna anao i. Mangina zanako ô, mangina aza mitomoagny, io kony tsisy vahaolagna hita amy tagny io e. Mangina anà fô sao de ampiaziko e, asa iniany hahay hitombo aky koa. Raha fa tsy hainà tany aniriany eo izy fô mipoipoiky be ke hono. Ary mbô angatahiko amy Zagnahary sy ny razagna olo nagnano raha nahazo anà tô zanako hein eh, tsy maintsy mbô misy raha fô mahazo zare. Azafady hely tsy nagnônkôgno fa tonga de niditry fogna e, fa zay hitanare baka tegna mitsôkogno marigny ho anà. Eh olo jiaby ko ndriky efa zatra be am tsy fahalalam-pomba be na io eh. Humm nankôry eh. Eh tsy kôry moa fa ela nitairagna ary aiza moa baban'i Zilina ô aiza za hi mitady azy marigny mitady azy. Izy ko baban'i Zilina volagnina zany eh digny loso ndeha namory hôdiny zanany eh hitanà baka zany kare marary be io ô. Za tô tsy mikonty zany za tsy mikonty zany na marary mifoha ty mipetrapagnake zany ka nare tsy konteky. Fa za hitanare tegna vingitry marigny amy raha natanareo i. Aiza la mpagnofa tragnonah mbô ianaranareo volombolagny? Za fa nagnapetraka teny tam vadinah. Aza volombolagninah ôlo mpagnofa tragno anah e! Mbola volombolagniny fô. Niany patakako teo nampahitako za tsara bekiny. Zay fa za handeha hifatesa faty egny zany kare. Mpô! Mbô tsy mifidy vava bôka amin'ôlogno eky ragnaby io igny e! Zigny dikan'izany geda fô mô fagnahy mbôla ampela dia aokany. Raha magnan'igny mbô fa atahôlogno. Zay efa vita madamo e fagnamboaramboaragna courant sisiny vala regny, mitsy fôraka aby ka le mafoaka mbô maty fô. Aleo edy kony izy natanagna nify re dôla oe fa hena ôlo tsy faly am fitarimentsika kisoa io e tôde fôgna baka amenjareo prise. Zany edy baka nagnanaovako izy fa aza adigno anah magnatsoaka prise enah kôfa hiboaka hagnagny courant zany tsy mahay tompony agny kifatesanao e! Sady zah baka tsy ety hazonah hiboaka agny izy kô tsy maraindraigny. Na maraindraigny kony izy io e! Io koa tsy voatsoaka anah na mbala hefany fô. Zah mahatsara zany Fredola. Zah te rô naharegny annonce tam radio eh misy tane vide zany. Humm misy tane vide de magnino? Oasy, trindraky mankalefako ologno Edmond, atsika atao mô Fredola tsy hividy tany aminjegny eh. Ah hividy tany hividy tany, na raha taminazy mbola tsisy, tsy vola very foagna zany? Eh tsy vola very foagna zany, tokotany efa mipetraka kony zany eh, lerany mbô misimisy vôla akagny eve mbô magnamboatra tragno fogna eh. Tsy ahanay ka tsy mba tohanagna anah manokagna. Zah madame mbola tsy miasa aloha am fivangagna tokotany ndraiky fagnamboaragna tragno zany eh, fa hevitra hampiroborobo kisoa anah fogna izy ke raha iasako loha, heky re kô maro madame, magnaraka ho azy raha jiaby. Aa! Sao dia fô ndraiky enah hitsanganan'ny taraiky eto eh! Hoy izy izy enao, talandohanah hitanah i madame mandinika eh! Tsy regninah mo Fredo laza ny tsy meky tsy taitry nefa tsy tara. Hum! Maregny zagny edy ho anak'ambarara nefa faran'olo dabidaby. Dabidaby nefa ndraiky mahavelogno anao e. Zay fô za rô hialanao e, za hihoandry. Ah za ko nivaly tegna nihaiky eky aminareo ndraiky rôko vaviko toy e. Mare io ana mahavoan'ny raha. Hafa reto rôko vavy tôko zay voahaizagna fa misy valy lahy ty an-tragno toy ato fa raha tsary hita fa isan'andro. Ah valiko mahamegnamenatra e. Ary za tô mba homina andeha aiza valy? Eto indrindra mihitsy itsika ze valy e. Hitanà boka ze amin'ny agnaty lakoro ato tegna mandreky marigny problème avy amin'olo mpagnôfa tragno re fa na ze zanako areto mbe hoe mbala tsy ety nahivagna ary za matoky tsara be nahatonga ny roko vavy io hono mety efa tsy lavitry azy koa satria raha io tegna tsy tian'i Adamaro koa resaka kisokisoan-draha io edy. Za baka ho anà gaga e! Zy nahazo raha fato za atany mbola aretigny fa ozy makapoagna zany. Keno amizay zany raha atantsika ze manoloagna an'izany. Raha atantsika mbola tsisy ankoatra ny famonoagna kisoa re malaky faran'izay malaky. Hitanà sio misy rano sasentigna miaraka amin'ampango tô, tô ndesinao aroa amezagna lambo reo afo natako akao aby fangafangaron-draha jiaby tokony handripoka azy re. Raha Tanà tsisy ankoatra ny fagnodignana sy toy amin'ny laokalôka ka fa izy ndriky laokalôka jiaby aka a Tanà olo jiaby igny e! Oava le, tsô fa ampidirina am laligny za toy e! Raha nandeha hamono bibin'olo, nagnino moa izy koa na mandeha magnano ze akagny? Humm an! Za baka valifaty raha i, hafa zany edy kony mahatonga zany koa ke ndraiky rôko vavy tsy eto miankolôha amin'aretigny e! Za aminjay ko mbala hijibajiba raha rôko hitombo problème anay valy e! Mahazany alefagna na andava le. Ary anazy matahotro fa zah ndriky hiezaka hizaha ny magnodidigny sao de mbala misy olo miboaboaka fogna. Ary ko ny valinah mbala misy olo miboaka ke mahatakatra anah moa zah mbala vognoko hiaro anah ankongony sy andohany. Humm ehe tsy magnino vale noho ny fitiavako feno kaviagna andeha tahako raha zany. Humm ary alou basy atsika andeha arakaraka hagna agny ana avake tonga gateau ndriko agny za aveo mitsangatsangana ny sisisisiny eke fô. Ao, eto za mitazagna anah vale fa anjaranah feky ny tavela. Azy regny ndre tsy raha biko mbala mandry eh regny androka môramôra mahazo fogna amy raha tô. Ary za fa iza eh? Zahavozahavo fa olo tompony kisoa reto sao dia miboaka avy agny. Ia, anah boka mbô andao eky. Ambilaboka za tonga dia efa agnaniko fô vala reto ridrika agnatiny akato. Raha nagnino zalah? Ovaly! Oavaly! Oye! Oye! Maso! Oye! Mety nahazo kakazo narefirefy doko voasambony hitady folaka. Ary raha misy taona tsy saiky mpiniko torsely am-pelatagnana atao fa sao dia hitan'ologno e. Raha nankory moa io akavaly. Avao tsy afaly fa maty. Hanakory eky tony anagnany tsy vonjy antegna amin'iny tegna raha tsy manjary. Mahandraso feky vale za andeha agnantso madamo hizaha anah io aka fô za tsara masaky mijibajiba rô fa sao de kôboka ake. Hay, de ino aminjegny zany hevitry nare ze manoloagna ny zanak'ologno maratra be magnaniha agny? Kerogno e, hotry charbon. Mana re kono ana tegna misy andro anare io e! Fa za malôha fa saika volaniko aminare fa manasa tagnagna za, manasa tagnagna amy raha magnaniha fa izy koa misy edy paipain-draha sagnatria ny vava maty io, tonga de efa nare fa mibata problème fa aza magnantsognantso zaho. Eto boka tsisy miala zany zoky lahy satria boka tagnatin'ny lakoro-tsika navoazan'ny valy rahy ary sagnatria ny vavaka maty edy valy tsy maintsy tô ihany tompon'ny rovandambo tô fogna boka todihintsika. Maninona tsara le baba? Za minagniry kare mivandravandra mirovan'ny kisoanaha ary ry taha mety tsoko hangalatra fogna planare. Na za kony tokony mitorere mitsy e. Anareo i misy andro za tsy ndraiky koragny kiraziky zany ary lazina ataoko boka tsy ehe ny taritarimiagna lalahelo magnanio agnaty lakoro toy ato. Amarozagna lehilahy mety hiaragna za raha tovolahely magnanio de ny tianà lazina izy zay hoe tsisy raha manjary agnatin'ny talandoha ndraiky amô fangalaragna fogna. Ary zy mety efa toetra nahazatra azy tamin'ny tany misy azy avy tagny fagny fangalaragna ndraiky fijibijibigna agnatin'ny rafan'ologno tô ndraiky baka izy ndraiky tô ihany. Ary baban'i Zilina tô koa baka mitovy amin'ny daboara zany agnaran-draha geta fogna fôfô agnatiny. Taritaritiny tovolahely magnanidy ijaobarovan'ologno nagnaraka zao tokony tsy fisiam-pagnahy. Eziko lah môramôra edy vavanah eky atsika mifagnaja o! Avy taminah ody ko nahatonga raha zike toy e! Ary diso mitsy eritreritrinah lazain dy jaobarovan'le zalah tsy magnaja kisoa lah hely toy agny. Fa mitoriandriky anao koa mafoaka e zalah tokotany tsy nihinana nagnorignanao rovandambo ary tsy vitan'izany mbola nasiavana courant koa ary zah zay zalah fa nivolagna taminah hoe lambo io fadianay hoe hoy zah mbola natanah fogna. Na ino raha koragninare na ino malôha moa zah tegna malahelo am raha nahazo lalahanahy io e. Wa zalah, haign'olombelogno magnano raha magnani, mbô zahavo edy zindreo e, avy karaha charbon nasaigny mentigny aby. Ary zahay roa tegna andrahany problème tô, mbola tsy mahivagna aretigny mahazo zah, izy koa zay voa raha nagnani. Raha haiky aminah zoky be tegna mandraisa fepetra malaky anah mô raha magnantô tsy lefika, anah ndraiky izy koa tsy handray fanapahan-kevitra, antsôvigny fekôly gaidantsika ambanivohitra agny ampiakarigny atô, de eo amizay tsika mahita ny tohiny. Zah koa ny lazinaza horohorona ndraiky fianakaviagna avy ambanivohitra ampiakarina ao apositra tô aby fa zah tsy ahoako e maro koa natsara be ny zikezany ary anah foko ny lazina efa baraka amizany fa tsy zah izy koa misy edy tegna hoe fagnantsovana olo avy ambanivohitra avy agny tô miverina misy raha tokony hidiran'ny fianakaviagna avy ambanivohitra zany haha Nenay nijaloko helinay nandeha nagnano fihitr'efa efa maso nivandravandra amin'ny tany tsy tokony hivandravandrany. Ah bon, zah matoky tokony efa tsisy raha diriko akeketo e, fa adinareo mpianakaviagna fogna. Mahazany zah doko ankatadalagna e, satria baka zah mbala agnamiahan-dambo anahy ombekagny. Takatra problème izy ke raha madamo anahy igny raha nandeha nody, angatahigny fogna le tsy salama hahazo fahasalamagna de amin'ny magnaraka koa mamangivangy. Tanarisika io igny avy amin'ny alifagna narifagna baban'i Zilina hoe nampisaraka ologno fivadiana igny. Mahafinaritra anare zany ologno rava tokantragno zikeo i. De mbola mizana tsigny fa zany zahay zeziko lah am raha magnantô. Oui bien sûr, izy koa mbola tsy igny zany malôha tsy afaka mihitsy aminareo e, izy avy babenare mbola tatahovinare koa andro aman'aligny tsy afaka zany mihitsy e. Ya zoky e, tsy magnino, fa indesinay atsigny ampindesina zahay zany, fa izy koa tegna misy marigny edy ny razagna, ambilafy eky zare hitsaratsika, fa raha magnantô ndraiky tsy rariny e, izy volagniko tsy rariny zany tegna tsy rariny marigny kony e. Zany mama raha nampody za bonera hita hoe voaroakan'ny mpampianatra nefa ndraiky za tambo fa niezaka nagnazava taminjare mo Zare tsy nagneky e, fa mila ray aman-dreninao zare mandeha atô magnazava zany. Mbô asarotin-draha ho ana ôlo mampianatra re io akagny e. Oa zalah tegna niaiky eky kony zah hoe karaha tsy hitany hôla be aby aminah reke mbôla ilagna ray aman-dreny fô izy key. Eh zah kony mama tegna fa tsy haiko raha hikoragny ke, fa izy tah kony mama tsy dia mpampianatra anay kony tegna sarotiny tah fa tô directeur tô ah tsy nagnambela kony e. Hum zah k'nona am raha tany directeur re tegna fa misy mafagniggnigny marigny e! Oa dôko ambesagna antegna fa maty zay zare voho mino hoe narary antegna tô tagny afa mitonga carnet kony ndraiky e! Ehe mbola tsy mino eo mila signé ndray aman-dreny hatram photocopie ny karapanondro ndray aman-dreny ake tadiaviny sasany hum zanak'azireo akao kony dôko salama lalandava fogna e tsy ary mbô misy fotoagnany marary hely e tsy afaka mandeha lekôly hono. Ela ny ela fa tsy maintsy mboa tapahako feky jiro mandeha mery firedoa lagno za kily fahiny fihavanagna faharatra tô mbola mahay robatiny feky fa tsisy varany. Ino moa ndraiky raha mampikapokapoka anah tô avy agny e, ndraiky nampahazo fil be tô. Ehe madamo e aleo feky tapahagna fangalantsika jiro mery firedoa lagno fa tsika ifindran compteur an'olon-kafa. Hum. Hifindra amin'ny compteur-n'olon-kafa e. Tsy ndraiky hampanahiragna ndraiky raha atanà zany. Ampanahiragna an'ino ke? Zany edy ny tegna mankamôra raha ke. Tsy mbo hitanà facture ke mahay midangagna mahay midangagna fô noho ny amin'ino? Noho zareo tsy mitantorofo mampiasa raha mavesatra fogna de lasa antsika ndraiky mizaka ny vokany. Ary zilina ato ndry karaha nody bonheur ko, ary mora tsy nianatra sa vakansy? Aiza koa ma papa olo vakansy eke ô, na olo mbola vohitrika e, za tôfy tagny voaroaka. Voaroaka akia? Tsy efa avy tamin'ny écolage ko zay nahatonga anao voatôra zany? Eo edy bôka ny écolage raha baban'i Fasosiko nandroavan-jareo azy hoe noho ny tsy fianaran-te lava be tamin'izy narary igny. Izy moa zilina tsy efa hain-jare na narary de mbala ino ko raha tadiavin-jare sa tsy tatsy nambarana zare? Oah raha baban'i to moa raha nagnokôry e! Izy efa nambarako ô nategny zare mila ray aman-dreny mila ray aman-dreny e! Oaha! Ke izy moa madame ko tsy tampôtsofigny anahy ka naminenagna moa tsy rigniky. Afa magnanigny edy baka atako azy satria azy io ko tsy ampôtsofigny ahy tsy raha azonao honogno tana baka nazy e raha koragniny aminah mbola antanianah koa. Eh fa tentiko zare feky zany eh, na kofa tsy resin-jare afindra amin'ny école hafa feky. Fisaignana tokony tegna fisaigna TD ny ala marigny e! Mankamora sombotro joborano koa na i ke na menagny ze findra école zany moa vôlanah miala amin'izany sa vôlanah? Humm ialako edy aketo fa gnandra tsy vitako asa baka anao niany. Akory ke, tsy anah nalemy, ataovitaovy aminah baka. Ke anah nivôlagna hanapaka jiro izy ke zany moa fa nivolagnana taminjare tegna anah hanapaka izy. Za ko nefa ialanao hoe azovy loatra moa izy ke maha za mbala ndivolagna aminazy io fanapahagna jiro zany. Izy moa sambarina tsy efa haiko fomba fagnanovan jirama reo azy. Izy oa mila fognosigny sase fogna tagnagna de mbô solony gantagna hotry le hatanjaregny avakeo hisy permirikitry anazy na alfaso tô de ataoko am talandohana. Oa papa, ke ino moa tokony idiran'i sopiera am fanapahana fil io ô? Anà mangina e raha sekelena alfaso tô. Humm ary tô e. Zay! Akory ze kama donc tsy pare moa! Afaka raha pièce jirama ko ny antegna ataondre hoe satroko super afake gantagna mbala saseko miaraka am kiraro sabotsy be zay niko mbala misy fôba ao be. Anah fa kony mbola mivandriky am raha atanay hoe hevery raha tsy karaha olo lefaka baka na indre. Sady anah ndriky baka madamo tsara tsy mi-contre zah fa hum tsy ahoako ndriky e hatako ato solomaso anah tô misy agnanaovako asa anah. Course tô niany. Ah! Toboka efa raha mila raha tapahagna fa eve tohizagna vita edy. Ah fil matomboko boe toa ny andro kasa mbô voatapaka hety toa edy. Eh hatafigna baka aloha. Madamo! Vonjeo fa maty eh! Zay izany reto raha i! Vonjenareo! Vonjeo papako! Tegna takariny takatra le baba fa andro fo matsantsagna. Aya, tegna ialagna tsiny kony izy koa tsy amahiny am raha ato fô andro anao famatsagna marigny e! Zegny ty raha soa tamin'ny le baba le tragno igny, adalagna anazy kony raha hitambarako anatsara bekin'i Fredo lahy oe, alifahagna. Sady za kony gaga e, tsy haiko hoe ino raha tsy novolagnin-jare taminahy vino malôha compteur anare kao e, zay tô misy raha ata, tsy zay ndreky nagnanognano fogna. Izy io e, ne tragnonjare tsisy raha voaray ankoatra ny lamban-koditra. Moah nampalahelo kôna e! Eh, izy koa ndraiky ny nampalahelo fa ny zareo aminazy mitovy am botrin'ilay sara zany e, jalin'ny tadiavigny. Fa resaka edy resaka Fredo Lamo eh, misy ologno ho anao ohatran'ny vahiny amin'ny maso anah hitako ndre eh, toa ihany vaiavy toa zany. Hoah mbola anao edy zany e! Juste mamarigny baka présentation igny mbala tsara nalefa. Are kony hoana variagna aminazy io e! Oa zalah! Zy io e solon'i madamo anah ty igny. Agnarany zany Odile. Afa hitanao direct igny e tsy nanjary mahazany moa nisoloagna. De iza nivadiky amze io e? Hay moa, ia eh faly mahafantra ny aminjany e, azao magnaragna an'izy igny teo. Oalaha, ia ô, agnarako Odile. Zy vadiko e tombotragno pitrahantsika tô ary zy tegna mbola promotion-nay mbala fa zay nianatra tagny ziska niany zahay mbala tsary nifagnarina tamin'ny mora na tamin'ny sarotro. Hum tegna marigny raha volagnin'i ramose na zany amy madame Odile e, zay hitanà io karaha ologno mpirahalahy mianala zany, misy toky za koa tokiny. Ia e, faly mahafanitra anah koa zah ramose ô. Humm ya, tegna tsara ndraiky mifankafantatra magnantô amizegny zany mba ialagna amle hoe havan-tsy haizany mitahy manady e hony de koragna moa zany efa tsipitsipy aminà ô madame Odile androgno vatinampila zany e, fa henà raha tiako koragniny manoloagna an'zany mety moa zany za mitodiky aminà Odile, izy koa fa hitanà zany le dian'le talôha tegny tsy nanjary, za matoky fa tsy tokony diavinao eky fa manjary manimba tokantragno, ary Fredola moa zany efa mitovy amy zandriky izy io. Fredola ô, fa hitanao io Odile io e, mbola tanora be aminah izy io, ke nohon'izany atavo mitovy am babakotonanjinge malogno zany le baba e, le raha tokony hifagnarahagna fogna atavo. Ia e, hazonigna aby raha jiaby nikoragnina tegny ramose ô. Sady madamona Odile tokony heky be tsy mety ho traraiky tegny e. Hahaty fogna zalahy isan'andro oa rô tegna fa nahazoako ny nampitsiky zah kony e. Tsôtsoko fogna kony zegny nagnano voantsoroko natapehigny andro zegny e. Tsy nariagna fa nagnapiky tegna. Aha mbola ho agny izy e, fa ino ndraiky moa kaboka anare tô raha tsy mahadiso ô, za zany ndraiky hono fa karaha tsy maharegny voako mintsy kony amin'ny afizany sy tô ndreo e. Izy tô ambin'ny kisoanay avy natsena ta bazary tagny e, i kisoanay teboka nisy narary ratra tonga de efa novonoiny fogna e sao de izy maty tampoka, aminjay nafangaro fely mahôgo. Andriamanitro anao o! Poa kisoa aza miditra am-bavako zikegny za tsy naheoka amin'ny fihinanan-kanigny to. Afa-baraka eky e. Ah, apa, fadin'olo taloha zany zany fa tsy mandaitra amin'ny fotoagna zay fa mitovy amin'ny daragôra losom-balagna. Zany tsara ezako losa zay kony tsy fady kisoa fa fady lambo e. Eia, eh, kisoa izy tô, tegna fa sirana rehefa kisoa izy novonoinare natanare kapoka tô. Zay tô tsy raha mivanga henan-draha zany izy koa fitinigna ma defa mamono kisoa anay io ady ary izy koa mbala henahenan-draha tsisy raha masirisiry ny kisoa ato. Humm masiro marigny edy kony mana izy zany reo e, tsy nahaizako voky izy nivolaniko taminare tegny nony amin'ny afizany fogna fa zy io anarazigna re tamin'ny fotoagna androny tsy nahazaka azy iny mety narary bokoboko hely de hoe eh fadiagna izy tô eh hony humm ah eh zahay ava izy zany tsy mahay raha tsara mô. Malozan-draha marigny ho anao kôfa ho avy tegna malaky asa e. Eh, zala karaha vanty tragnonay be tegny e, tsisy ze takatra samôtro fogna. Ary zay ho anao kô tsy nalakilaky edy kôry madamo namonjy za ta mety mbô fa nivadiko jôfotry tragno kô dôko e. Fa tsy ediko mbola ho le valiny kerigna keko moa koragny tegna tsy misainga marigny. Ary raha mahagaga za ko ndriky mpiasan'ny jirama re manaovitôvy fila magnan'io tsary ndriky nirihitra e. Asa za fagnano nisy andro. Akôry e, karaha nanjony, raha nagnino moa natô ihagny e? Ehe, za io ana mbô mizahazaha tragnontsika rô bôka karaha nahalasa eritreritra zaho. Tsy haiko hoe ino edy raha mahalasa eritreritra anao amin'izy ke io, tsy raha nitadiavinà moa izy hagnany. Afa nivolagniko anà zay hoe i tsy hainao e ho za taminà, ehe mbôla natà fogna e, izy izy e i vokany. Nefa ndriky madamo tsy toko hagnanigny atany e, aiza ra fil antapahagna hely fogna fa nampirehitry azy. Za mandinindiniky mety tolakôlogno fa i koa tsy zany bôka mety nireglen'le zalah mamonjy tragno arô i compteur de lasa nirehitry. Oh anà boka tsy maintsy mahita raha volagniny fogna fa tsônjoko fa boka tsika tô nadôko ny lazinagny tam tragno nazy tato mô kô tsy zany tô kô tsika otrzay ta bazary tagny mirenireny e. Tegna zany edy koa ndriky atany madamo efa ho zaho edy e. Olo mandeha mamangy akery eo amo tsy mbo nisy nitondra ankanjo afa ty solo lamba za zany ndre fa raha tsisy le tokony hanoloagna azy fogna. Ehe, zah konoana tegna gaga amin'olo mandeha magnatriky fagnampiagna amintsika reo e. Tsary mbô misy minday lamba zareo avy agny mô, minday savogno ô, sira, vary, zany fogna. Humm izy koa mbola mitohitoha tokony fagnateran-jareo raha magnani allez tsika hanangana epicerie feky e mbo handafo baka. Amizay boka vola azo igny mbo misy vidianagna lamba igny. Zany edy anao bako anay tsy mandinika aloha ka hagnano raha e! Ezaka ifagnampiagna amin'ologno zany ke mbola saiky nandeha hindafo azy igny. Ke takory fogna zany kojakojan'ny 500 aby reo ô, ary zah zay koa fa nagnisakisaky izy ta zay fa mampigony eroa e! Ambila ok fogna zre fô tsy maintsy mbola misy fotoagna hilagna zare fogna amin'ny afara akagny. Fô raha tokony atantsika zke i fô rapapany, fomba akôry atao mbô hampodianagna zilina i mianatra ndraiky fa tsy raha lamba agny raha ampiasa lôhanà. Ke na ke madame mbola managna eritreritra hagnampody ndraiky zilina hianatra, izy koa avy aminahy ady rô ajanony feky e de sômy ny ho avy koa izy manotry ndraiky. Moi papa tsy hoe za miditry koragnanare fa aza zala tsy mety aminahy eh! Ke za zety zany tsy hianatra agnatin'ny taogno araiky? Ia zanako ô, tiahako ny hampianatra anah fa fa hitanah problème matreky amintsika aketo e, voatery tsy maintsy atika amin'ny ho avy feky na mianatra ndraiky. Hafahafa koa koragnana tsisy fandinihagna igny rapapanay oa zalahy e! Afampiro zah minenagna aminà, kô hinenagna diniho tsara beky ny raha koragnigno zah, e tsy mino avinà zany zy mianatra ndraiky mô tanito zy tsy maintsy mbola manohy fogna, mandeha mizaha asa tsika roa mô tsy midoko agnatin'ny tragno tô iato. Za refa diska madama am fitadiavagna asa volagninà zany eh, raha tadiavigny tsy ty hita i, sady za toa mbala marary feky takatra courant igny. Ravoravo baka lehy kamo hazon'ny courant igny satria azy igny raha clé nata. Ya ô ataovy zany edy, zay no raha mbo avao anabiko mbo zavana tsara be ny dose-ny edy. Mamam tsy raha tolakôlogno le voalazanà zay mô izy koa zaho edigny tsy mety ngineneh am raha magnanio e. Oa zalah fa nisy nahato kokosoa anahy zalah tegna fa nahazo ny nampitsiky zaho e taloha ty igny dimpoko ndraiky hefa avoko izy ke aroa ah magnadary fogna ritigny kisoa tô e tegna tsisy hevitry fa tsy maintsy hita vaksiny fogna reky tavela reto e ko tsy zany baka tsisy hevitry ho roboka baka jiaby reto. Raha fa nisy naty koa mafredo la kisoanà ry toka. Tegna fa nisy maty ko madamo e! Zany edy ko no mampivôlambôla anjeriky zaho aketo e! Za kony fredo la fa mivôlagna aminao isan'andro e! Magnino moa kisoa jiaby re tsy evidy akagny avy aminjay vidianagna raha hafa tokony hitarmigny fa irey zala tsy vagno kô kisoa reo edy. Zahavo edy zareo indreo. Afa mahay mahay fogna e, fa karaha tsy amegna hanigny, nefa ny antegna ake efa tsy voadibo tragno e noho ny fagnomezagna hanigny zare fogna. Izy koa fandafosinareo ody madame tegna mbola tsara tagnatin'ny dinikena he anah mahita raha lafolafo vidiny ry amby lafogna izy atantsika vaksiny maloha. Ay salama re ô! Oa hanafagna mosy toy agny salamy ary nanankôry ndraiky mô natô i fômpôgno karaha môfo raviny raha nagnino? Ehe, mafy edy kony frais dollar mahazo za tomo fa izy edy zany eh, fa izy koa mety edy malôha alôtsika andiditra an-tragno fa zay hitanare tegna tsy mahazaka hegny andro eh. Humm mahagaga zay edy kony raha tany frais dollar tô eh. Hologno haveveka azy raha tokony hampandrosoigny tsy zany va question ndreky raha apetraka aminazy igny. Ary tsika atao hiditry ny tragno base. Zay hum ke kabarinà o. Kabary malô Fredo la tegna misy e, ary naveo koa avy tagny nitsanga tongotry ny ela avy tantragno anaha tagny dia ila vonjy aminareo fa ambory zay hitanareo io. Raha hihinoko zany agny. Za malôha fa tsy hilaza raha maro eky fa andraso alako lasiteky ny akanjo anah ato ihany de avy eo aminjay ny hitanareo hoe ino problème ato ihany. Oay! Humm! Raha nazon'ino ramose ô? Humm! Mba mihoron-kôtry zalahy agny anah zany e! Humm! Na raha koragniko ny tsy heky, raha mbô ino moa raha nahazo anah ato ihany? Raha noholan'ny rano mandevo moa? Na za ko ndrô mbô gaga amin'izy indreo e! Nofotry masay vakivaky aby miragna raha noroagna. Io e, problème mandraiky aminah amin'ny fotoagna zikey, tsy zakako izy hitanareo io tegna marary marigny tsendragna halegny tsendragna matsagna, ary le olagna amin'ny fotoagna zikey koa za hiafaka asa e, tsisy asa zany hoe zany mipetra-poagna fô eky e, nalan'ny patron-nay. Eh eh hoana ô, mafiregny za eky anao indre ramose miraha mahazo anah io e, sao de ndreky nivorihin'ologno anah io e. Ah za kony mbô fa te hagnanjany edy e, raha magnanitsy fanoan-draha i vôrikôlogno fôgna, ary na ino ndraiky moa mbô fa nizahazaha amin'ny resaka gasy regny le baba. Za ndraiky tegna tsy hilaza vandy aminare fa za tô mbola tsy ary ndraiky nandeha tamin'iregny e, antegna tô boka ho ana mpivavaka tsy de mahay fombafomban-draha amin'ny resaka raha magnandregny loatra. Fa fitahagna mbô ataoko hely ndraiky an-tragno anah agny amin'izy ke io, mihinankinagna regny comprimé namen'ny dokotera, avy eo aminjegny magnano pikira marandraigny matsagna hariva. O anah aza variagna am raha magnani le baba fa anah hifoaty e! Raha eky aminah tegna mitaha hegny mô raha magnani tsy hivelogno anao. Zah aminazy tokony ho anah fa karaha lany heky eky e! Fa na de zany na tsy zany ndraiky fitahagna volagninah zany tsy maintsy hatà fogna mô. Sosiko naviako izy nambarako teo igny e, mila vonjy aminare, ny am-pelatagna moa zany efa mitovy amin'ny maragna ambony risin-koera zany mirabaraba an-dalagna, ke ny tiako koragnina ao agnatin'izany izy roa kely mivady de zao hoe ampidraminare vôla za hitahako hegny fa za hitanare tegna fa tsisy vôla eh! Mata kôkôry ke natao niany e! Zay hitanà eo akato raha mbô misy problème koa. Kisoanay tatoatoko natinaty fogna asa raha nivorehin'olo koa. Mahazany le baba tegna miala tsigny fa tsy ahay raha agnampiagna anah tô niany eh. Zay hoe k'zaho vo tegna kivy tanteraka eky amin'ny aigny toy eh. Ah Zagnahary eh. Hanankory eky afaragnanah tony ry. Nagnantony faragnan'ny ragnao igny. Sofigny narangitry. Vava igny lavalava be karaha vavan'ny kisoa, hegny jiaby misy volovolony, sagnatria amin'izy oloko nefa karaha kisoa hoe. Lôha amin'ny fa nivadiky salavalava karaha mapaza. Ya, zay moa zany zoky la tsy de vango resaka loatra e, tegna antony navianay io ndeha hitsiditsidika anao ato na regniregny zay ô zokinareo a zay tsy salama e mazana re mandihy anagny hoy zare. Zany aminjay navianay ary hitany Andriamao tegna marary marigny ary tsy vitany aretigny koa fô niôva hatramy vatagna e, aiza la sofigny nanjary narangitra, vava nanjary befaka hotry vôdiny lagnahazo, ma nahagaga anandreo e! Tegna nahagaga e tokony ho anarana azy ato zoky lahy e! Noho ny amin'ny hetraketraka ny natiora fogna nahatonga raha jiaby isiketo e! Fa isaoragna fogna ndraiky malôha anare mbô nandalo nitsidiky manoloagna ny tsy fahasalamagna anahy zokinareo e! Hita fa tena re marigny za na de teo ara nisy ny disadisa amin'ny resaka ara-piarahamonigny fa tsy natana resakagna tsy hamangiagna za aby zany. Zahay ko ndriky zoky lahy tsy mitagnampo e na de nisy ary hadihadintsika fa tsy maintsy mamangy fogna zahay ô satria apaka fiainagna tô sahala kodiaran-tsarety zany mivadibadiky. Ary heky be ko ny ragna raha natana zahay zay ko mbô valiky aminah mety tsy ho zakanao e satria baka tam zany kane narary igny tsaroako tsara beky nenah nivôlagna hoe mifatesa faty agny zany kare wi tsy mbô hijoro izy hahivagna zala raha tana anao amin'ny babany. Aoka ny lasa homba ny lasa ragna ô! Tegna fa mahatsapa manigny zay hitanare fa tsy haiko fogna raha koragniky. Ary raha zay mbô zôvy edy olo mikarakara ny agnatin'ny tragno toy aminy retigny be na io. Izy koa ologno hikarakara zany malôha manomboko lagny niany tô mety efa tsy ho isa e! Satria baka ho anao mpiasanahy tato igny nametra-pialagna tamin'ny marandraigny teo agny noho ny amin'ny karamanazy efa tsary ndraiky hazony satria boka antegna tô raha afaka asa de tsisy vôla amizay baka. Zandriko zokilahy tsy mandatsa anah fô alahelon-drazagna fogna izy mahavoa anah ary na zay efa nivolagny i ologno reo za hala agnatin'ny lakoro akato fô mitarimy raha fady antsika eh vavanandriky mira ino tamizigny za matoky fô ko narahinao edy raha nivolagniko zay zokilahy tsy nantreno problème be nagnantôtsika zokilahy kay. Tegna marigny raha volagninà zany baban'i Zilinao eh, za fa tsy hifamatriky fa io noho ny amin'ny fanimbazibagna fady fogna naviany raha jiaby ziketo i. Ary eto za tegna mino aminjegny fa kaiky fadin-drazagna io anà mbola mandaitra amin'ny fotoagna zike i, surtout izy koa mbola mahazo le masiasiadrazagna regny edy izy baka nahazo antegna zikeo i, teo eh nivolagny ô fady lamba ô fady kisoa. Ny fa marigna zigny niregnina tato afara aminjaigny navadika ery razagna karaha kisoa lastekiny antegna e. Mafy aminahy eky kony raha mahazo za toy e. Antegna zalahy fa tsary ndraiky maseky miala agnatin'ny tragno toy ato tampoko miboaka alefasan'ologno fogna atahoran'ologno baka fa karaha biby ologno fogna antegna. Courage fogna anah zokilahy e, mangina amizay eky baka anah, ranomaso magnaniko antsy ahitantsika vahaolagna e. Sady raha tokony atantsika zike ikondragna fa tsy mandiniky lehy loso eky fô ny ho avy fô tokony banjinintsika e. Za malôha tegna fa kivy e, very hevitry zay hitanareo i, ary za afa tsy mino ke hoe vatagnanazy keto mbola himpody normal ohatry lehy talôha koa. Oh indriko baka zokilahy fa tsy possible kay gna mbola himpody normal tegny moa eh, fa regno tsara fa menomenona hafa fa tsy agny eky eh. Volagnako zany boka nihinahy raha fa latsaka agnaty kibo ke, angamba toko fa tsisy clé wa ke. Elagnelako vetaky ndraiky tô e satria baka raha jiaby nitarimigny naty aby vaksiny natarigny tsisy raha nahatagna zare raha sampin'iny loatra Zagnahary e. Tô zany hono Fredo la vidin'ny kisoa nafarany teo igny na izy tô ako anaraka ny fivolagnandreo azy tsy lafo tam vidiny aby e. Am rariny baka izy tsy lafontsika am vidiny vadiko satria fa naty izy nalafontsika taminjare tagny tsy amezagna tsigny zare minjany. Ma tsy ka tô ndreky ona Fredo la tegna voa mafy e, eh zazalahy ke kisoa maro tsara avoaka agnaby regny natinaty fogna e, tsisy mbô tô hoe mbô vola nivenkigna kô nazy tam kisoa regny e. Ah zalahy e! Malahelo kony zahi madame fa tsy haiko fogna raha atako nafy zalahy fitarimiako kisoa regny zeo e! Izy ke io e tsisy vokany zalahy raha azo taminazy e natinaty fahatany! Ary raha tegna mahagaga aminazy baka madame moa rangy nitarimiako kisoa hatrizay tsary reky nagnano tô. Ah, konkono amin'izay varavaragna anjare Stefan hoe tsika hiboka fa tonga. Ia. Ode! Ody! Zovy zany madame, nampandrosoanao hoe za fa tsy nahavita. Aô ia. Mandroso ô. Bebolo Fredola ô maty zaho. Ino moa raha mampahafatrafatra anah to agny madame o? Raha misy ino moa akagny? Aka, aka hoe tsy haiko, ataoko olombelogno, ataoko kisoa tena tsy haiko mitsangajôloko be am-baravaragna antsika ka, miaraka amin'ny rahalahin'ny tompon-tragnontsika tô. Ialagna tsiny zay atao izy koa niditry fogna avy agny e. Io adisy Fredola hoe ary izy amin'io mbola nivolagna koa ialako aketo fa maty zazagnare. Moa raha masan-tokony ino Zagnahary niditry an-tragnonay toy? Masan-tokona volonà mintsy nahatonga raha jiaby zike fanaza mody gaga kelikely. Tsy azoko, azovy moa na i malôha an? Azovy? Zah tompon'ny tragno pitrahanare toy e, tompon'ny tragno pitrahanare toy. Ooh! Raha mbô marigny, ah na tsy arson na tsy arson, olo karaha lambo i. Môramôra vavanao, heverina kiniako môra magnatô ko tsy ny avy aminao. Namosavianare tamin'ny alalan'ny kabaka zah ligiagno namosavianare. Afa hena re tsara bekiny zay atao fady lambo e na kisoa. Mbola nampinany na kisoa fogna za tamin'ny fotoagn'androny igny. Iza zke io e, tsisy raha ilagna zaha. Eh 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 azy tsy hely fomba fivolagnana zegny ndre le baba fa tsy tiako ana tamin'igny nitirigny vozogno na ana tamin'igny ko nivôlagna hoe tiako kabaka re tô eh tiako amin'izy lafaina tsy rabin'ny raha fadiana ambaliny ho anà anà baka nampisavahegnina fa tsy za eh. Aza laninareo amin'ny malo raha toy e ambara zare zoky la fanapahan-kevitry na akory moa na hanao raha amizare sa mbola hagnambela. Hafa izy baka nambarako ana tagny mba manzilina fa zareo za fa tsy mahazo mipetraka agnatin'ny lavatragno anah toy ato ke nohon zany Fredo lah ahorogno bangazinareo eh miala agnatin'ny tragno toa anare niany niany. He a fomba akory moa tovan'ny tragno toy niany niany avy amina namagna manao raha za he zany aloka agnano raha zany iarison mbo tô fandinihagna na de tragnon'azy tô fa fanoroavagn'olo zany tsy tia fahatagny fa mba misy lalagnany. Ke ino aminjegny zany tena tongavagna agnatin'izany Fredo lah nare tsy hiboaka mo he raha haiky aminare miboaha môramôra mo finamanagna faroboka atao le baba afa tsisy raha tokony hidôgnako eky agnatin'izany ary ampafantariko kena tsara beky ny Fredo lah fa nanomboko anah nagnome kisoa za tamin'ny fotoagn'androny igny afa nampitoviky amin'ny ampongo savenaha anazy isaka ze ary ho mandrakizay raha zany. Tsy haiko ry ne le fandresanao azy fogna fa izy tsy zah ny diso hafa lalagna raha tsy hainah tamin'igny mbola nihoanina fogna Tsy za ko nanirana tamin'igny e! Fa i ndraiky fialana agnatin'ny tragnonà tô ato ndraiky tsy magnino fa zahay tô le baba tegna mbala hizaha tragno e! Drdrdrdrdrdrdr tsy mety aminakahy zany izy koa mbola hiambigny hoe fitadiavanare tragno zany mon he! Mba tefaky hentigna anare atavo am lalabe eo agny fa ny tiako zany anare miala agnatin'ny tragno anahy de vita. Fagnampin'izany koa, aharogno miaraka amin'ny entagnanareo valan-kisoanare, fa fama dia tsara be ny atao votery voandeha ty. Hapa! Ino diriko laligny amizany? Akia fa tsara misy kisoa ambilaky fogna i. Aa mbala be vava zany ana. Tegna tsy ahitanà raha zany ao a. Ana tô moa tsy mety ny gasy le baba tô za tô tsy ahignano zany e tsy ahignano oa. Ana ry izy lahy fadindrasina ry ke za ndriky nikilinkilifanareo amizany raha kinina nasiany zokina nitarimigny tey mbola ino koa. Hi baka fogna fagnazimbazivagna fady o izy ke avy aminazy ky vokany. Za le baba aza anaovana sermon eo, aza anaovana sermon fa za hitanà fa tegna fa magnigny marigny, magnigny za hitanà io, na ny mahazo za ary zay fa tsy fidiny noho ny avy aminaky, mbola tana zany koa za ampahitako raha anao igny any, faites attention han. Mba tsy hitaran'ny problème rô ataovy raha zany e satria boka tsy nagnano izy tena avy anao avy tagny ze ko tsy diovina mbala zahay fô ko idiran'ny problème aminazy. Bon izy ko magnanjany edy basy tsy magnino hitadiavako olo agnaty izy io izy ko magnanjany edy. Fa raha ambarako anah fogna i arson izy ko mbo misy raha fadiagna na fadidadidadikitidadigny na fahifahigola tagny aza mierin-draha magnani. Fa vokatra fanimbazimbagna faty fogna izy nahazo anazy ke i arson hoe fa magnaraka mbô mahaiza mitandrigny ziko ny naraha talôha mbô misy mandetry fogna misy ki io e.